andao averiko azavaina anareo ny jeunesse ny ty raharaha ty aloha tena le raharaha mihitsy hatrany am-piandohana azahoanareo satria zao mbentsona rehefa avy eo de ho averintsika mba satria tsika vavolombelon'ny tantara ho averintsika trany am-piandohana averintsika ny oronam-peo ny resahany Zandrin'Andriamatoa Irmão Antaravelo tao tanatin'ny fandaharana Anatole Antaravelo tamin'ny faharoa tamin'ny fahafolo ny volana Desambra taona 2024 teto amin'ity onjam-peo an'ny Free FM ity tamin'izany izy de efa niteny hoe manana problème zay satria ny fianakaviana famille présidentielle miady anay ao anatin'ny raharaha carrière io fa tamin'izany effectivement mbola tsy tena nisy resaka zanaky ny filohan'ny republika fa ny zandrin'ny filohan'ny republika ny tao tamin'izany fotoana izany saikaka ny carrière fa rehefa nantanitsika an'izay teto tamin'ny 17 ny volana febroary nga Irmão Antaravelo fa naninona no lasa nivadika hoe Mathieu Rakotarimana Rajaonary mampianana indray le raharaha fa tsy Aina Rajaonary mampianana intsony de hoe satria niala moramora Aina Rajaonary mampianana tao anatiny reny scandale nitranga tamin'ny fiandohan'ny volana Desambra ireny zay nazavanga Irmão Antaravelo tsy zavatra foroniko mihitsy ny zavatra resako anareo zany fa zavatra tena nitombona tsara daholo zavatra ananana proof daholo zany tao anatiny zany oronam-peo samihafa no resahantsika izany de azavaiko anareo ny fanombohany ty tantara ity tamin'ny volana Desambra nisy raharaha tahaka an'izao nga Antaravelo mirahalava reo de mpanofa ny carrière io tamin'ny olona antsoina hoe Alphonse Monsieur Alphonse io no miaraka amin'Andriamatoa Rajaonary mampianana aina de miaraka indray zany amin'Andriamatoa Mathieu Rakotarimana taty aorina io Monsieur Alphonse io ny tompony carrière io zany manana ny taratasy amin'io carrière io fa nampanofainy tamin'ny fomba ara-dalàna misy ny contrat rehetra nous avons tous ces documents là raha ilaina ananantsika zany antota taratasy rehetra izany nampanofainy tamin'Andriamatoa Irmão Antaravelo ilay carrière tamin'ny ofany 11 millions d'ariary nisy exploration aloha de rehefa avy eo taorinany exploration efa miditra tamin'ny fazana fitrandrahana amizay 11 millions d'ariary par mois naloso amatsara de conspiré amizay zany nga Alphonse zay ny tena marina nanao zay fomba izy zany azahoany vola maro anatily de rehefa tena nandeha le contrat de manomboka mipotra amizay hoe misy vato zany vatona cristal zany hita tao anatin'le carrière de nivadika tamin'ny fifanarahana amizay nga Alphonse zany ny raharaha tamin'ny volana Desambra ho rahantsika io nge ny oronam-peo fa résumé zany ataoko zany de nipotra zany nga Alphonse hoe ndreo meteny encore zany hoe nediny hevitra indray zany fa tsy tianao an'le fampanofana tsony izy fampanofana nefa mandeha de nangataka alalana tany amin'ny tribunal tamin'izay fotoana izay ny mpanofa ny carrière zany hoe nga Irmão Antaravelo mirahalavo zany nangataka tany amin'ny tribunal hoe ahoana ny ataonay fa zay nampanofa nefa tsy mety mandray ny hofatranina intsony ilay mandataire nga Alphonse de hoe aloavy any amin'ny caisse de dépôt de nalotany amin'ny caisse de dépôt ara-dalàna tsara ny ofany carrière hatramin'izay zany hoe tena ara-dalàna en règle tsara ny papier-n'ireo olona mipetraka ny filazana koa zany fa hoe to tsy anga Irmão Antaravelo ny ary tsy ara-dalàna ny fitrandrahana eo de mauvaise foi bintsona satria tena ara-dalàna tsara ny antota taratasy rehetra eo ampelatana zay ny fanombohany io tantara io de nisy an'le vato tratra hita amizay ary de ny fanenjehana amizay le vato satria naniraka olona amizay zany nga Alphonse izay miaraka tao ambadika Aina Rajaonary mampianana niaraka tamin'izany fotoana izany de naniraka olona amizay naniraka mpitandro filaminana amizay zany hitanareo fa voatononao anatin'io oronam-peo daholo efa nandeha tamin'ny 12 tamin'ny 10 décembre 2015 io zany fa tsy hoe zalalatina no mamorona an'izany efa nandeha zany tamin'izany fotoana zany dia tamin'io fotoana io amizay zany naniraka olona tany amizay zany nga Aina Rajaonary mampianana hakan'le cristal de ny fanenjehany io cristal io mandrapatonga tao amin'ny Toby brigade ny Tanaville Etsabetongona pour vous dire itenenana anareo hoe efatra am'izany ary mahalala ny fandehan'io raharaha io mpitandro filaminana ny gendarme ny miaramila ny police satria hatramin'ny police tena sabotsina mihana manko zany ekipa ny Aina Rajaonary mampianana de saika police nanakana mihitsiny zany ny le fiara nitatitra an'le vato tao anatin'le izy de ny zavatra nitranga mbintsoana ifson
voavitra ihany moa le vato zany hoe azon'le tompony pampanofa ny trandraka ara-dalàna teo am'le toerana ihany zany le vato fa nisy fifanenjehana efa mpitandro filaminana ny polisy ny gendarme mihitsy ny saika ny fandona tao anatin'le raharaha itenenana hoe afaka manamafy tsara n'izany koa ny gendarme ambinitsoana evison hoe nisy ange zany tena nisy ary fifandonana efa hatramin'izany fotoana izany io raharaha anankiray io ny tiatsika ambara ny tiatsika ambara ao anatin'izay resaka rehetra resantsika izay de hoe raha tantarany toy io fa tsy zavatra vao ny foroporonina taty amin'ny fiandohany ny volana mars na taty amin'ny farapara ny volana febroary 2016 fefa depuis 2015 décembre 2015 de nipotra io raharaha io mbinitsoana evison ary tsy vitan'izay fa efa tam'izany de efa mise en cause ny zandry ny filoha karaha tam'izany fotoana zany te andoto ny fianakaviako te higafy an'le projet an'ny filoha Erajonary Mampiana de te hametraka fanontaniantsika hoe zany hoe fa nisy ny devineny tao anatin'ny adohan'ny filoha sy ny tao anatin'ny programme filoha na ndeha ataontsika hoe fa tao anatin'ny agenda ndray ary le makany amin'ny faritra atsimo araky ny teneny de fa nisy ny dévoilé zany teo anivon'ny lapa-panjakany avoloha teo zao ny programme amin'ny filoha ka de efa gafio meloha de amin'ny figafiana anazy de mifakana fampiasana ny Erajonary Mampiana koa figafiana anazy zany fampiasana mpitandro filaminana sy ny sisa ary fangalarana vato any amin'ny carrière olo iretsy non mais franchement ndao angalatra vato any amin'ny carrière zany mba higafiana amin'ny projet amin'ny filoha any amin'ny faritra atsimo misy logika ny ve zany aminareo amin'ny fotsy miangatra ny zavatra tantaraiko anareo zany fa zay le teneniko hoe lasa on patauge dans l'absurdité la plus totale satria maninona efa mirehitra loatra le afo de tsika zay aminona anazy mitsoana ison de voatery mitady argument ka kita zao anatin'le argument anaovana zavatra absurde anaovana zavatra tena tsy hitanao ny lohany sy vodiny tahaka an'izany fa hoe andao fotsiny anavotra ny tena ahoana ny anavotana ny tena de ahoana ny anavotana ny zanaka de ahoana ny anavotana ny régime ao anatin'ity raharaha ty de zay fotsiny sisa mamaika ny filohan'ny repoblika ka na ano minimum na fanady adina raha za zao ny teo amin'ny toerany Erajonary Mampiana mbinitsoana evison zao ny anahy no nataoko zago filohan'ny repoblika na nanao na tsy nanao ny zanako de mangataka mialatsiny aminareo vahoakako satria moa amin'ny mazanaka ny filohan'ny repoblika azy de mety ho exposé foana izy za tsy miteny hoe madio zato isanjato io zanako io fa zay ny ilaina fanadihadiana maleo tena fa ny filohan'ny repoblika efa naplampanao fanadihadiana iza moa ny tsy blanchirany zanany ve zany fanadihadiana zany mbinitsoana evison fa raha ny tokony hoe de tokony mba hoe enquête indépendante ny natao ohatra zany mbinitsoana evison fa satra ihany koa na ninotsika enquête indépendante araka hoe tsy ny tena inotsika hoe tena véritable enquête indépendante ao anatin'ny raharaha tahaka antony fa tokony mba nanao zany ianao mipitrapitra fa tsy enao indray no manao avivava hoe nga mahay manao machine zanako ianao indray no avivava hoe ampisehoany proof e aza mampandainga fa ajao ny filazan'ny déclaration io ka déclaration ny olona ngena zay magagana ajao ozany de fanambaran'ny olona tany an-toerana fa azavadika andrimatoa filohana zava nge fanambaran'ny olona tany an-toerany hoe nisy ny fampitifirany fa ny force de l'ordre nge plus d'une semaine plus tard vao nandefa olona tany 22 février no nitranga le raharaha tamin'ny herinandro teo nge vao nandefa olona tany ny ngavy Florence Rakotomana mbinitsoana evison any ity tsika tenenao anatin'izay efa nanravona ny nanana rehefa nalazo efa maina tsy nisy trasina son ony hitany ka ahoana moa nahitanao trasina son efa au bout d'une semaine mahery mbinitsoana evison ko tsy efa nisappliqué koa izy olona nanao anazy namafany zany trasy rehetra izany fatara tsy hitako mainka efa trasina son mahamaimaiky anao le fatin'le olona de reo olo reo ve de amorona fotsiny zava-to zany mbinitsoana evison zany teneniko hoe ndeha mody ataoko hoe maty mbinitsoana evison azafady fomba fiteny zany ndeha mody ataoko hoe maty mbinitsoana evison de tsy hita mifatiny de olombelisa capable andeha amorona an'izany de le raha lany mihitsy nijoro vavolombelona iteny hoe maty mandiny soa tsy hitako ny razany de ho savy io olo andeha ny blasphème mialatsiny ohatrany hoe blasphème mihitsy manko zany tena grand délire mihitsy manko zany hoe maty ny rahalahy koa de tsy hitako ny fatiny raha ohatra ka le olona ka tsy maty iza ny olona andeha anozona ny rahalahy ny fasy tsy hita faty zany raha ohatra ka tsy ny ary fantatrareo tsara ny mahazava-dehibe an'izany resaka razana sy resaka fianakaviana izany ho an'ny sotoavina malagasy ho an'ny kolotsaina malagasy amin'ny ankapobeny
de izakay ny olona adala eto ambony tany ty ka asay Joroavolombelona iteny na de hoe tena resaka sabotage politika toy inona za ve mbintsona Nelson hoe tena ikafina projet amin'ny filoany amin'ny fatratsimo tokoa de enao asay Joroavolombelona iteny hoe maty ny rahalako de tsy hitako ny fatiny fa nga zavatra moramora zany c'est le teneniko anareo hoe tsy le logika ny filoha mihitsy ny tsy azoko e le logika ny fitondram-panjakana mihitsy ny tsy azoko e mais ianao ange afaka mamorona mille un argument zany hoe mba hiarovanao tena na hiarovanao zanakao e fa zany ve de tsy hitanao le olona ve de andeha amorona aminao iteny manao hoe maty ny afako tsy logika ho azy zany indrindra hoe miala tsiny za tsy miteny hoe ho an'ny foko hafa mbintsona Nelson de maivamaivana zany resaka razana zany fa fantatsika tsara amin'ny sotoavana malagasy any amin'ny faritra atsimo ny lanjany zany hoe razana na hoe ny havana maty zany hitatsika fa nianina amin'ny arenany ray manontolo mihitsy izy rehefa misy olona maty ilazana hoe aminy de mbola manana ny lanjany eo amin'ny kolotsainy zany resaka olona maty zany de iza no antandroy asay affirme hoe maty ny rahalako de tsy hita ny razana c'est le teneniko hoe blasphémer les cultures mihitsy ane zany no itsahany potehany eo anatin'izay mbintsona Nelson ce qui est absolument inconcevable raha malala tsara ny kolotsainany any amin'ny faritra atsimo fa zany koa mbola tsy amin'ny fandiniana ny eo anivo ny fitondram-panjakana fiadinan'ny repoblika ka mampiteny ny filohany zany trangan-javatra mampiteny an'ny Florence Rakotomana zany trangan-javatra zany hoe tsy misy zany razany zany hatramin'ny raha ohatra manko tsy nisy de hatramin'ny ny anaran'le olona navoaka hoe mandiny soa ny anaran'le olona tsy hita manaova fotsiny ary fanadadiana izy mandiny soa e zany ngamba ny tena marina de antanio mandeha ary nge atony soa izay rahalahany mandiny soa ny Joroavolombelona tam'le conférence de presse io ary mbola nanamafy an'izany ny olona nanatrika an'le huissier ange mbintsona Nelson ny olona nanatrika nandray an'le huissier tany amin'ny carrière nge niona tamitsika mihitsy tao anatina fanaovana fanadidina zay natao niona sy mifampiresaka tamitsika mihitsy de nanamafy an'izany hoe oui niaraka ny tsoko mandiny soa sy tonysoa tonysoa ny anaran'le rahalahany qui a pu survivre zany survivant zany tao anatin'le raharaha fa mandiny soa no tsy hita io de andana ozy mbola nitantaraina hatramin'ny dernière conversation izy mirahalangy hoe andana ozy vonjeo ny ainao fa za ty fa tsy afaka sasy zay firesaka za ty fa tsy afaka intsony zany fa andana vonjeo ny ainao izy ozy latsaka tanaty lavaka zao tsy afaka za tsy afaka ny verina handeha haka azy eo ndray satria mbola mandeha be le fipobasy ary me manantona ohatrany hoe nanentsika andry zareo zany ny tianytenenina ce qui fait nitsoka zany tonysoa izy efa naratra koa tonysoa fa tafatsoka izy zany satria mbola natanjatanjaka n'olo iray izay efa faible efa naratra be izy latsaka tao anaty lavaka iny de tao zany de nanjavona zany hoe zay ny dernière fois zay ny fotoana farany nahitany le rahalahany antsony hoe tonysoa de izy le retsy ny suffisamment andeha ataotsika hoe tena andeha zany raisina hoe marina ny tenin'ny filoha de olona miconspirer misaboter azy ao anatin'ny projet ataony any amin'ny faritra atsimo de hosa andeha amorona détail macabre ohatran'izany ve le retsy ny olona hoe de tena asiny antsipireny ohatrany hoe zavatra tena niainana mihitsy ve raha ny firononany hoe maty nge le rahalahako de zao ny dernière conversation iza no asa tena na de ataoko reo olona inona re zany filazan'izany schizophrène na psychopathe tsy asa andeha amorona trangan-javatra tena hoe avec détail précis ohatran'izany de zany ve Andriamatoa Filoha de afahanao milaza hoe tsy miexiste zany trangan-javatra zany so de mba mora loatra le ain'olona maty tao anatiny tsy tokony tsy niavana nge ny tena débat eto Andriamatoa Filoha fa tsy de hoe ary zay le teneniko hoe raha teo amin'ny toerana Andriamatoa Filoha de on s'y serait pris autrement quoi hafa mihitsy ny zavatra natao miaiky ianao hoe bon ny eloko ny ray tsy eloko ny zanany raha ohatra ny zavatra tsy nety nataony io zanako io de je vous demande pardon mangataka fialantsiny aminareo tena au contraire zany nampiakatra ny estime na ny lanjany filohan'ny repoblika teo amin'ny opinion publique raha nangataka fialantsiny izy hoe eny tompo mety ny zavatra tsy nataony io zany izy tsy miaffirme hoe nanao na tsy nanao ny zanany fa hoe angataka mba isiny fanadiadiana tsy miankina